Zaware de Manasa anandrimatu filoha pirenena Andry Rajoelina mpandray fitenenana izao a itondra hafatra ho an'ireto tanora ireto ary ho antsika rehetra ihany koa. Raha isika amin'ny tehaka mafy be ny ray aman-drenintsika miakatra ety aloha ety. Son éminence Cardinal Tsarazan, Son Excellence Monseigneur Fabien, Filou Antizunzunabe ni Eveka et Tom Madagascar, Yanarop Kambana Aum Bromart ni Tizunzunabe ni Evek, Yanareu Archeveka Sia Eveka Rek, Monseigneur Delmas Emmanuel, Eveka Antiocesi Aviania Angers, Yanareu Parlementaire, Tarian Ramatua, Fluani Atenmiera Pirenen, Sianareua Sumbavambao Karet, Yanareu Lulni Madagascar, Andematua Le Benfart, Andematua Bentanan, Yanareu Vicaire Généraux, Maneranani Diocese, Yanareu Le Beni Fikembanana Religiusi La Sivav, Ianareo prehetra rehetra, ianareo tompon'andraikitry ny fiangonana, ianareo tompon'andraikitry mpanjakana sivily sy miaramila manatrika etoana, ianareo ao amin'ny vovonam-pirenena katôlika ny tanora, ianareo vovonan'ny tanora isaky ny diosezy, ianareo kristianina rehetra, tompoko lahy sy tompoko vavy, ampitiavana lehibe no iarabako antsika rehetra tonga eto antsahatanteraka izay anatanterahana izao fotoan-dehibe izao. Toerana mahafinaritra tokoa ity antsahatanteraka ity. Raha mijery ny lanitra dia manga ny lanitra ary mibalika ny masoandro, ary raha mijery ankavia sy ankavanana dia mahita ny avoana. Hita tokoa fa nirotsaka teto ny fanahy masina ary niaraka ny ombo sy ny ombavaka teto isika, ka dia ankafaliana tokoa no niarahanay mivady ny ombombavaka taminareo tanora maro be avy amin'ny lafivalin'ny nosy, avy any avaratra ka avy any atsimo, ny avy any andrefana sy ny avy any atsinanana, ary ny avoatany reo tanora maro be dia voasolo tena teto avokoa ary tafavory teto isika mianakavy. Misaotra an'Andriamanitra isika fa noho ny fahasoavany sy ny fitahiny dia totosa soma tsara ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora andihan'ny fahafolo izay anotanterahana nandritra ny enin'andro. Hita taratra fa mivondrona ny tanora katôlika mitambatra sy miara-mietana ao anatin'ny finoana, mirahina ao anatin'ny fitiavana, ary manana ny targetra ny hoe ny ho tanora mandray andraikitra mba ho tonga fanantenana ho an'ny firenena. Mahavelom-bolo sy mahampihetsi-po ny fahitana anareo tanora katôlika kristianina manetsina miara-mietana sy miombavaka toy izao, ary izay indrindra no tsy nampisalasala anay mivady ho tonga anotrona izao fotoan-dehibe izao izay anototsaina eto Antsirabe, satria zava-dehibe aminay loatra ny fiara-mietana amin'ny tanora sy ny fanohanana ny asa ataon'ny Eglizy. Ny tena kirateo dia zanaky ny Eglizy katôlika vita batemy
ary mametraka ny zavatra rehetra sy ny fiainam-pirenena eo ampelatanan'Andriamanitra sy Jesosy Kristy. Sarobidy ny fiarahantsika mivavaka ho an'ny tanindrazana malalantsika toy izao. Ny GMJ dia ankalazainy ary zava-dehibe mihitsy izany amin'ny fanomanana ny tanora mba ho tonga olom-pirenena vanina, satria fotoana ahafahan'ny tanora mandinika sy mibantsina ny zavatra iainany, manova sy ampitombo ny fiainam-pinoniny, ahafahany mandinika ny tenany mba hijerena ny lalàna mpiainana izay tokony izorana. Ny tanora katolika dia olon'ny fiangonana fa olom-pirenena ihany koa ary mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana ny fireneny. Araka ny faneva napetraka tamin'ity GMJ madadisy ity dia ny hoe mitsangana fa ataoko vavolombelona ny zavatra efa hitanao ianao. Noho izany dia zava-dehibe ny fampiofanana, ny fizarana fahalalana ary indrindra indrindra ny fianakalozana amin'ny fanatanterahana ny GMJ toy izao. Sarotsika efa ny papa Joan Paul faharoa no nametraka ny fankalazana ny GMJ voalohany tamin'ny taona 1987. Izao firaisankina sy firaisam-po izao indrindra no ilain'ny firenena mba hahafahana mampandroso an'ity tanindrazana manalantsika ity. Izao fiarahana ankafaliana amin'ny fitiavana izao no tokony hovoizina eo anivon'ny tanora malagasy rehetra hoentina mandrafitra ny ho avy mamiramiratra tokoa ho an'ity tanindrazana malalantsika ity. Ny tenako manokana dia nanolo tena ho an'ny firenena, ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara mba hoentina anasoavana ny mpiraitanindrazana. Matoky ny fitahian'Andriamanitra isika amin'ny asa rehetra izay tanterahana sy ho ataontsika. Tsy tokony anaiky ho zarazaraina isika fa ho iray ihany ao amin'ny Jesosy Kristy tompo. Ka tsy asiana resaka loko, tsy asiana resaka afoko, tsy asiana resaka fiaviana fo ampiraisina ao anatin'ny finoana anjakan'ny fitiavana izay ny targetra ampitambatra antsika tsirairay avy. Isika tanora kosa dia hifanoro lalana ary hiaraka anarana ny tsy mety rehetra ary mangataka antsika rehetra ihany koa mba hiombavaka ho an'ity malagasy sy firenena malalantsika ity. Betsaka ny ezaka natao fa mbola maro ihany koa no mbola tsy vita. Eto mpamaranana dia miaraba ny fianakaviam-beny diosezy Nantsirabe tarihan'ny Monseigneur Philippe Ranaivomanana nampiantrano sy nikarakara izao fotoana izao. Feno fankasitrahana ihany koa izahay ny fianakaviam-beny fiangonana katolika eto Madagasikara amin'ny zavatra rehetra vitanareo eto amin'ny firenena sy amin'ny vahoaka kristianina amin'ny fanasoavana ny firenena, na io eo amin'ny fanabeazana, na io amin'ny sehatry ny fahasalamana, na eo amin'ny fikajiana ny tontolo iainana, fa indrindra indrindra ny fitezana ara-pinoana ny kristianina. Ny fitondram-panjakana sy ny tenako manokana dia vonona ny ara-isalahy sy fanometanana hatrany amin'ny fianakaviam-be ny kristianina katolika sy ny kristianina amin'ny ankapobeany eto Madagasikara anasoa ny firenena. Ary mampirisika ny tanora rehetra ny tenako andray andraikitra eo amin'ny fiarahamonina sy eto amin'ny firenena. Ho ela velona ny eglizy katolika, ho ela velona ny GMJ misaotra tompokolahy, mankasitraka tompovavy.
Dia mula teaka mrefdefta no andraisa tsika sisora tsika nandrimatu floa pirenena nomerona joenda mitondra izay afatra sitemo tsika menaka vizay andrindra tsika tanora